Falisy tavoanantsika any an-tokantrano indray amin'ity alay ity tompo lasy tompoko vavy manantra ny aramba ary dia manasanao indray anaraka hatramin'ny faran'izao fanarana maherintsika androan'izao. Miarabanao mbola dia miaraba ihany koa antsika rehetra mpitia fanatanjahantena amin'izao alina izao horesantsika betsaka amin'ity ariva ity sy ny taranja kickboxing eo ihany koa ny taranja atitondry ary indrindra ny resaka trofea mahery izay mpanao fanatanjahantena efatra amin'ireo enina izay natolotra anao isan'andro anaty gazety malaza no ampafantarina anao amin'n'ity ariva ity, azo lazaina hoe lalamaitsy toka farany ihany koa zany zao mitsika misafidy izay homendrika indrindra amin'izy enina efa miendrika ireto. Ia, mbola resantsika lavalava anatin'ny fandarana mikasika izay trofea mahery izay fa ny anomboantsika azy nanao dia araikitra izany fa dia ho raisin'ny Madagasikara indray ny fidinany tompondaka ny Afrika ho an'ny taranja basketball ny afro basket ny fahafantarantsika azy amin'ity indray mitoraka ity dia no an'ny latsaky ny valo ambin'ny folo taona indray no raisin'ny Madagasikara. Ny voalohan'ny volana aogositra ka hatramin'ny fahafolo ny volana aogositra ho avy izao no anatanterahana azy ity eto amintsika amin'nyefa fotoana maro no nanomantena ny ekipam-pirenena malagasy raha mahakasika izay latsaky ny valo ambin'ny folo taona izay, fa nefany zany zao i Madagasikara no andray izay fiadinany tompon-daka ny Afrika izay eo amin'ity taranja basketball ity, raha efa teto amintsika ny senior lehilahy senior vehivavy ny latsaky ny enina ambin'ny folo taona ary latsaky ny valo ambin'ny folo taona indray zany zao no raisin'ny Madagasikara amin'ny volana aogositra ho avy izao. Andray ny fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika taranja basket ho an'ny zazalahy latsaky ny valo ambin'ny folo taona indray isika eto Madagasikara ny raika hatramin'ny folo aogositra ho avy izao. Vaovao izay anisan'ny mahafaly ny mpankafy taranja basket tokoa, taorina ny nandraisantsika ny afro basket women ny taona sivy sy roa arivo, ny afro basket men ny taona raika ambin'ny folo amby roa arivo ary ny afro basket men latsaky ny enina ambin'ny folo taona ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo tokoa matsy, dia nankafy ny fifananana avoleta indray ireo mpijery ary hankafy izany amin'ity afro basket men latsaky ny valo ambin'ny folo taona ity. Manoloana ny fandraisana io etsika io dia efa manoma tena fantatra ny ekipam-pirenena malagasy nentina nanomboana izany ny fampandraisana anjara ireo mpilalao ao amin'ny sokajy taona io nandritra ny Allstar gasy ny volana novambra telo ambin'ny folo amby roa arivo lasa teo. Notoizana tamin'ny fampivondronana ireo mpilalao voafantana izany ny volana febroary lasa teo. Fampivondronana izay narahana fampidirana ireo mpilalao tao amin'ny tetikasa ministeran'ny fanatanjahantena sport etude tetsy amin'ny ANS Ampifiloha. Ireto mpilalao avy eto an-toerana ireto izay ho amafisina amin'ny mpilalao mila ravinahitra avy any ivelany roa na telo. Akoatr'izay dia andeha andray anjara amin'ny fifaninanana sokajy NMB any fianarantsoa ny volana jolay ihany koa ireto mpilalao ireto. Raha nambara ny filohan'ny federasiona malagasy misahana ny basketball dia miavaka tsy toy ny mahazatra ny fanomanantena tamin'ity taona ity, izany no natao moa ho ihany izy dia mba ahazahoana vokatra tsara eo amin'ny taranja. Eo amin'ny lafi ny fikarakarana amin'ny ankapobeany kosa indray dia efa azo lazaina ho vonona amin'ny fandraisana ny afro basketman latsaka ny valo ambin'ny folo taona ny federasiona malagasy ny baolina basket, izany dia iarahana atrany amin'ny mpanohana ofisialy dia ny Telma izany, ny Telma izay milaza ny anohana mivantana amin'ny mpilalao amin'ity indray mitoraka ity. Na zany aza nefa dia miandrandra ny fanaona fanjakana mahefa ihany koa ny federasionan'ny basketball eto Madagasikara. Marihina fa akoatra ny fiadina ny anaram-boninahitra afrikana dia ny kiparo tafita amin'ny famaranana amin'ity fifaninanana ity no isolotena any Afrika amin'ny fiadina ny tompon-daka eran-tany ho an'ny latsaky ny sivy ambin'ny folo taona atao any Rosia ny volana jolay dimy ambin'ny folo amby roa arivo. Firenena misa roa ambin'ny folo no hiady izany toerana izany mandritra ity andiany fa sivy ambin'ny folo amin'ny afro basketman latsaky ny valo ambin'ny folo taona.